Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy faha-15 ny volana mey amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny atalata faha-16 ny volana mey amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana manokana mahakasika ny alin-drano aloha izany ho an'ny morontsiraky ny Madagasikara. Raha ny toetr'andro ihany koa raha izao sary hitantsika amin'ny zanabolana izao dia somary maina aloha ny andro amin'ny ankapobeny ny morontsiraky ny Nosy. Ho an'ny morontsiraka atsinanana ary tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora izany manakaiky ny tendrony avaratra any Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1.4 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrahona vitsy ary ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Mahanoro. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1.4 metatra, mety hahatratra 1.7 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana. Mahanoro hatrany Taolagnaro anorana tandrifin-drahona ny alina ary mety hitohy izany hatramin'ny maraina. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora, hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1.2 ka hatramin'ny 1.5 metatra. Taolagnaro hatrany Tanjona Vohimena, hisy orana tandrivindrahona mahalana ny alina ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 kilaometatra isan'ora. Hiodina avy atsimo andrefana na andrefana izany manomboka ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Taolagnaro, Anonjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1.7 ka hatramin'ny 2.1 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy kosa, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona mitsitokotoko ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2.4 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro ary ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Morombe sy Betsalampy ny alina sy ny maraina. Anonjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja ho latsaky ny 1.2 metatra, mety hahatratra 1.6 metatra any amin'ny tapany atsimo. Tanjona vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra amin'ny alina sy ny maraina ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 19 kilaometatra isan'ora ho tony ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 4.5 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4.7 metatra.